ho aminareo ny fahasoavana sy fiadanana avy an'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Alatsinainy 10 Aogositra 2022 ivanjinantsika aloha hevitra hoe manamasina ny tenany ny mpino. Andeha ry havana hidera sy ankalaza n'Andriamanitra ame voninahitra azy isika. Andeha misaoran'i Jehova ianareo rehetra mpanompony Jehova, izay mitoetra alo an-tranon'i Jehova. Manandrata ny tananareo amin'ny fitoerana masina ka misaoran'i Jehova. Hitanao avy an'izy io anie Jehova, mpanao ny lanitra sy ny tany. Amen. Mioby ahany Jehova ry tany rehetra, mioby ahany Jehova. Ubio, manompo any Jehova amin'ny fifaliana. ubio, Mankanesa eo anatreany amin'ny fiompiana. aoka ho fantatra rehefa Jehova no andriamanitra. Isinona ho Tika mioby ahany Jehova ry tany rehetra, mioby ahany Jehova. Ubio, manompo any Jehova amin'ny fifaliana. ubio, Mankanesa eo anatreany amin'ny fiompiana. aoka ho fantatra rehefa Jehova no andriamanitra. Isinona ho Tika Isinona ho antsika ary azy isika dia olo misy ondry fiandriny. midirana eka amin'ny vavahady, midira amin'ny fisarana, ary eo akiazany amin'ny fiderana. Kalaza ny anarany, fa tsara Jehova, ary mandraky izany Famindrampony ary miatra amin'ny taranaka faramatimy famahinany. O mioby, Ivavaka isika. Ry Jehova Andriamanitra rainay io, Andriamanitra fitiavana ianao, ka mampianatra anay ny zavatra rehetra, ka miaso amin'ny olona tsiraray mihintsy manompo anao. Komendrika anao ny saotra sy ny dera ny laza ny voninahitra no ianarinao masina, satria mpanafaka ianao. Tompo, mpanotsy izay, ko no fahotanay dia mamindra fo aminay. Sosao madio izay mba afakeloko, ary dio izay mba afa-pahotana. Fa ny fananao masina izay ray andray nofinaina avy aminao. Minaran'i Jesosy Kristy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofinaina ho antsika ry havana amin'ny teny ity dia hitanao ao amin'ny epistily voalohany soratan'i Paoly any Tesalonianina. Tesalonianina voalohany 4 ny 1:1-10 ka hatramin'ny 7:10. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Andriamanitra raintsika anie sy Jesosy tompontsika nitsy ny lalanay ho aty aminareo. Ary ny tompony ampitombo sy ampandrosinareo amin'ny fankatiavana sy ny fitiavana ny olona rehetra, dia tahaka anay aminareo koa, mba hampiorina ny fonareo tsy hanatsiny amin'ny fahamasinana eo anatrehan'Andriamanitra raintsika amin'ny fiavian'i Jesosy tompontsika mba amin'ny masiny rehetra. Amen. Ray masino,
manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravina malala, ho aminao ny ny fiadanana avy amin'i Jesosy Kristy mpamonjy atsika ny amin'ny hafatra tsara omeny atsika indray. Nofinaina ho antsika an'io zay ranetsika teo, Tesalina voalohany 7:1-7:20 dia milaza ny fampianarana ataon'i Paoly apôstôly ho an'ny kristiana tao Tesalonika. Ny azony manao ny hoe ahoana ny fikolokoloana ny fiombonana. Ny fikolokoloana ny fiombonana dia izao fampansoana ny fankatiavana. Izany no ambaran'i Paoly eto. Ary ny tompony hoe hampitombo sy hampandrosanareo amin'ny fankatiavana sy ny fitiavana ny olona rehetra. Andiny 12. Mitsodrano ireo mpino Tesalonika Paoly mba hiroborobo hatrany ny fiombonana eo amin'izy ireo. Ambara mazava ry havana ny lalak'izorana amin'izany. Mirary izy mba hifankatia hatrany ny samy mpiray-tam-po ao amin'ny tompo, mba hitombo amin'ny fitiavana ny hafa ihany koa. Dia hoy Jesosy hoe izany nahafantaran'ny olona rehetra fa mpianatra ireo raha mifankatia. Ka aoka androsa hatrany sika ry havana ny amin'izany fanambarana fampianarana men'ny Paoly izany. Ny fikolokoloana ny fiombonana dia izao fampiorenana ny fo tsy hanatsiny. Fampiorenana ny fo tsy hananatsiny. Mba hampiorina ny fonareo tsy hanatsiny, hoy ny 13. Maniry Paoly ry havana mba hery amin'ny lafiny rehetra ny mpino, mba tsy hoketraka ny fony ka hirona amin'ny fankalana na fitsokotokona sanatry. Mampalahelo tokoa ny mahita sy maheno indraindray ny fiatsaram-belatsy sy ny fanaratsiana eo amin'ny samy mpianakavy ny finoana. Ny fo tokoa ry havana no entina amin'ity na mangala. Manorantsika Jesosy hoe tiavo ny namanao tahaka ny tenanao. Ka noho izany miorena tsara, aza miova amin'izany fampianaran'i Jesosy izany. Ny fikolokoloana ny fiombonana koa ry havana dia izao fandehanana amin'ny fahamasinana. Ary zava-dehibe izany. Tsy hanatsiny amin'ny fahamasinana eo anatrehan'Andriamanitra raintsika. Mampionampiny Paoly ry havana mba himbanjina ny fiavian'i Jesosy Tompo. Ilaina ny fiorenana hatrany mba hitandra hatrany ny fahamasinana, aharitra hatramin'ny farany, ary izany dia mifamatotra ny fahadiovanim-po sy ny fahamasinana. Zava-dehibe loatra ry havana izany fikolokoloana ny fiombonana izany izay ambaran'i Paoly. Kanefa koa omenanao izany mba ho saininao tsara amin'ny fanompoana an'Andriamanitra ahitanao ny fahasoavana sy fiadanana mba ho voninahitra Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra mofinaina ny menao anay izay ampianarana anay ny amin'ny fikolokoloana sy ny fiombonana eo amin'ny mpiara-mivavaka, ny fampandrosoana ny fankatiavana, ny fampiorenana ny fo tsy hanatsiny ary ny fandehanana amin'ny fahamasinana. Tompo, vavaka anao izay ho an'ny firenenay. Ianao mahalala ny zavatra rehetra, koa ampio ny firenenay hanjakan'ny fahamarinana sy ny fankatiavana ary ny fandriampahalemana ka nanan-tsiraray fanetreny tena koa. Vavaka aminao izay ho an'ny marary, bokasihanao dia ho sitrana. Hita ianareo manana andraikitra amin'izany. Ampionanareo manamanjo, anohanareo mareo sikolona sy ireo sahirana. Da eo ny fihazakazanay, ny asa fivelomanay, ny fikasana, ny fianarana, ny fitaizana. Ny vavaka dia ataony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, izay fanampiandray koa ny vavaka manao hoe ranay eo izay any an-danitra, ao masinana eny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny eny an-danitra. Meo ny an'io izay anona sahaza ao anay, ary mamela ny alikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary azo mitondra anay amin'ny fakapanahy, manafanay amin'ny ratsy. Fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay. Amen. Raisa finoana ry havana nijodrana tolotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ny tompony fiadanana amenareo fiadanana amin'ny zavatra rehetra, ho aminao rehetra ny tompo. Amen. Teo n'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.